Dans Izy Tina. Isa. Za Tiffany. Dia za Mathieu. Dia zahay a. Food Lovers. Coup de cœur, hein, saison 3, épisode 11. Yes. Dia inona ny temantsika androany, Tsokosandry? Vary sosoa sy. Vary sosoa sy a ny temantsika androany mamirapiratra be mihitsy ny tapikandroko. Nao hoe andriandrolona kely angamba antsika. Aiza ny olona? Bon, tantarao le vary sosoa sy ry zoky. Ny vary sosoa sy a, ny dikan'izany hoe mihinana vary sosoa nareo a, miaraka amin'ny laoka izay tianareo daholo. Ity izany le vary sosoa. Dia hoe vary sosoa sy inona? Dia ireo daholo ny laoka rehetra afaka hohanina miaraka amin'ny vary sosoa a. Dia izay indray a ny coup de cœur antsika androany. Yes. Dia matoa ilay izy coup de cœur moa dia ilay vary sosoa efa standard ihany a. Fa ny sy miaraka aminy a, ny anay misy karazany maromaro izay tena ankafizinay manokana andramanay miaraka amin'ilay vary sosoa. Ohatra hoe? Ohatra hoe misy be dia be eo. Misy be dia be eo dia jerentsika eo daholo ilay izy a. Dia raha misy mitovy aminay nareo dia mba teneno ihany koa. Sady mba misy papanareo ihany koa izay ohatra ny ahoana no mety atao laoka hariva indraindray. Ho anareo izay tia vary sosoa, ankoatra an'ilay ambin-daoka ny atoandro, raha misy ambin-daoka ny atoandro a, dia aleo hohanina ihany ny ambin-daoka atoandro miaraka amin'ny vary sosoa ny hariva. Ie, izay izao nisy ambin-daoka androany a. Ny anay izao nisy ity a. Frity nataon'i Bebe Yary. Yes. Dia coucou daholo a, miandrandra olona kely tsika na, bien sûr rehefa avy eo a, araka ny coup de cœur mahazatra dia misy jeu a, izay rahantsika amin'ny, iza ny sponsor tsika androany? Roads Madagascar sy Sigma. Yes, misy Roads Mini zany a, ny sponsor ny direct antsika ary ny Sigma Pringles. Coucou daholo, dia misy jeu zany amin'ny farany ity a, six gagnant araka ny hitanareo amin'ny description a, six gagnant a, un, Coucou Pinky, deux, coucou Milissa, trois, coucou Nicky. dia mahazo a, quatre, dia cinq, dia six. Ahoana moa zany? Tantarao. Un, deux, trois, quatre, cinq, Iray, six. roa, telo, efatra ity a, dia dimy a, dia enina, satria telo telo avy le Ah, zay. avy ery. Ray iray avy a, mahazo an'ity iray a, ty iray a, ty iray a, ty indray a, deux, trois, quatre, dia mahazo indomie a, telo telo avy a, ny quatre, ny cinq sy ny sixième gagnant. Coucou daholo, six, six gagnant zany no nisarihantsika rehefa avy eo a, fa mialohan'izay aloha tsika hanandrana hoe inona zany mety hoe azo atao laoka amin'ny vary sosoa zany. Ianareo inona daholo no mety mahazatra anareo rehefa mihinana vary sosoa? Inona no mety hoe laoka? Ny anay mantsy tena misy variété be dia be mihitsy. Inona ny an'i Tiffany, inona ny an'i Mathieu? Problème be angamba le nijery an'ilay izy androany satria ohatran'ny hoe ny an'i Papa Dina zao fromage ohatra ny tiany, dia saucisse, dia ny an'i Tiffany a? Frites sy totomboanjo. Frites sy totomboanjo no an'ny vary sosoa, dia ny an'i Lolo inona? Coucou Koloina Felicia, coucou Nicky, Nani, coucou daholo, hita tsara, coucou Fitia, coucou no, coucou Narovana, coucou salut, za zao misy hoe kitoza hono, ie, Pinky kitoza hono, tena tiany hohanina amin'ny vary sosoa, oui, misy eo ambanimbany eo, ito zao le kitoza, io. Aleo fa jejana be Lolo. Pause kely a. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Zay. Aza takomana izy zoky a. Zay. Coucou Ariel. Neny Mathieu zany hono a, vary sosoa sy ronono a no tena tiany a amin'ny rehefa mihinana vary sosoa. Rehefa mihinana vary sosoa dia miaraka amin'ny ronono. Dia angambany a, en attendant ny zavatra rehetra dia tonga dia Afaka associer présenter ndry le Rotsy. Présenter. Oui. Araka ny efa notenenina teo a, ny sponsor officiel antsika Rotsy. Rotsy cent hectares zany a, ity izy ity, efa fantatrareo tsy zoviana aminareo intsony zareo a. Dia izy koa namoaka an'ilay format a, ohatran'ity a, le mini a, format firy millilitre, 200 millilitre a, raha ohatra ny 15 litre ilay teo. Ohatran'ity a. Dia ireny izany izao a ny zava-baovao ny Sigma. Ankoatran'izay a, ny Indomie. Rotsy Madagascar hafa mihitsy a. Dia Pringles asiana Sigma. Yes. Dia ny Rotsy Madagascar moa izany tena mitokana mihitsy satria izy manana ny pejiny izy a, dia manana ny hanitra ho azy. Ankoatran'izay a, salut Dongona Ida, salut. Dia ankoatran'izay a, Sigma miaraka amin'ny Pringles sy ny Indomie. Nareo ve efa nanandrana Indomie? Iza no efa nanandrana Indomie tato? Efa averina ny Indomie any amin'ny mpivarotra rehetra mahazatra anareo. Merci Tiffany. Efa miverina hono ny Indomie any amin'ny mpivarotra rehetra mahazatra anareo. Dia tsara ery izany saucisse izany. Oui, aiza ho aiza izany ty? Taiza iny fidiana Ty papa? io saucisse io izany a, saucisse teny amin'ny Kibo. Pourquoi tu hésites? Saucisse teny amin'ny Kibo io a. Dina izany nanendy an'io, izay nampatonga anay tara kely a. Izy manokana mihitsy no nanendy an'io saucisse io e. Tsy maintsy asiana saucisse ny Kibo izy izy fa Satria vary manjary sosoa saucisse izany koa tena anisan'ny tena Saucisse Francfort. configuration tena mety izany. Efa nanandrana. Efa nanandrana ny Coucou Didi Shine, efa nanandrana inona? Coucou Finaritra. Je pense que tout le monde est là. Hein. Coucou Ari Fifi, oui, tout le monde est là. Coucou Bakoly Arso, coucou daholo a. Coucou Alliance. Hanomboka dégustation amin'izay zany izay io a. Yeah. Hanomboka dégustation a, dia avy eo misy jeu a, dia avy eo tsika zay. Yeah. Dia misaotra Papa Dina aloha nandray fitenenana. Dia araka izao hitanareo izao a, manana thème Efa izay. manana Inona ny thème antsika ry Lolo? Inona ny thème antsika androany? Inona ny akanjontsika? Eka gasy gasy. Gasy gasy. Dia misy sponsor roa araka ilay nitenen'i Dina teo a, sponsor officiel. Sigma ny anankiray a, dia Rotsy Madagascar ny anankiray. Dia Coucou Sigma Yasna zany a, Divan, coucou. ahazo Pringles GM nareo rehefa avy eo amin'ny faran'ity lalao ity a. Dia Tena zany mahazo mihitsy ny tombony. Indomie. Yes. Paquet ana pack anankitelo raha tsy diso sy 3 packs anankiroa a. Dia misy koa ny Rods GM. Fa nandramanay androany a Rods PM. Izany hoe ho an'ny ankizy zany amin'izao fidiram-pianatra izao a, dia efa misy a Rods PM. Du coup tsy mila vera intsony zany izay fa ingao ny Rods PM anareo ry Niloma. Zany e papa. Rotsy PM. Ty zany a no andramanay eto a androany. Rods PM. goyave nectar. PM. Rods nectar ihany ty a fa Fa goyave. kely. Dia ty indray a ny Merci, Titi Shine. nouveauté any Rods Madagascar. Aleo maka ny anay zany conseil anay foana voary hoe rehefa mijery ny direct coup de cœur dia aleo maka sakafo foana satria noana mihitsy nareo raha vao ohatrany hoe any. Coucou Felana Fabienne, salut. Dia merci beaucoup ye gasigasy kely. Dia zao Yes. le thème androany a, vary sosoa sy dia le Ouais. sy rehetra zany no andramanay rehetrarehetra miaraka amin'ilay vary sosoa. Dia amin'ny farany tsika manao jeu, izany hoe henoinareo tsara ny zavatra hazavainay eto a sy hohaninay a fa manodidina an'ireo ihany a ny fanontaniana rehefa avy eo. Ok. Dia efa nahandro vary sosoa motraka be mihitsy izay a, satria ohatran'izao no atao hoe vary sosoa vary gasy a, motraka tsara ohatran'izao a. Dia hohanina amina karazana laoka, izany hoe ideana laoka azo hohanina amin'ny vary sosoa. Izay mantsy rehefa amin'ny hariva dia vary sosoa, dia rehefa amin'ny maraina koa vary sosoa, fa amin'ny atoandro vary maina. Fa tsy haiko nareo hoe mba tantaraina ao amin'ny commentaire eo ohatry ny ahoana ny anareo. Dia izay. Ça va Courage commencer. voara mila maka sakafo. on va Ok, atombotsika zany. Kay tsara be hono. Vary sosoa tsara be. Ie. Dia asehonay daholo ny fangaron'ilay vary sosoa rehefa vita ny vavak'i Tiffany sy Mathieu a. Vavaka tsika. Dia zarainay anareo eto hoe inona ny fangaron-daokanay rehefa mihinana vary sosoa izay fa sao dia nareo mieritreritra hoe any amin'ny resto foana izay misakafo fa izay dia misakafo maraina atoandro hariva atao trano. Dia le izy koa hoe tsy hoe rehefa hitanareo eto dia izy rehetrarehetra io indray hohaninay indray mipetaka daholo a. Fa hoe mba misy indraindray zao, mba misy indraindray zao, mba misy indraindray zao. Loulou Ok. lalao randrana C'est zoky. C'est Loulou qui commence la Qui fait la prière. prière alors. Ataovy amin'ny teny gasy tsara Lolo satria gasigasy ny thème antsika androany. Jesosy ô, tahio sakafonay, misaotra Jesosy ô. Amen. Amen. Merci Lolo. Jesosy ô, misaotra amin'ity sakafo ity a, atao ity sakafo ity a, dia misaotra Jesosy ô. Amen. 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 Bon appétit les Lolo. Dégustation. Mbola sy mivavaka nareo. Ao ary izay vavaka e. Allez, za zao amin'ny teny gasy be maty. Vavaka tsika. Ah, Jesosy a, merci beaucoup ny amin'ity sakafo harivanay ity. Merci fa afaka manao coup de cœur zay a. Dia mba tahio a zao sakafo zao, dia mba tahio koa izay tsy mihinana rehetra Jesosy a. Misaotra Jesosy ô. Amen. Amen. Papa kokoa mbola tsy mivavaka. Vavaka tsika Jesosy a, misaotra amin'ny sakafo nomenao anay androany, dia tsofy rano za mba hitondra hery sy tanjaka ary fahasalamanao anay. Misaotra Jesosy. Amen. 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 Bon appétit tout le monde. Atao bisous voalohany zareo. Mua, mua. Ndao ary antsika hisakafo. Mba tsy mpahazo aty hono le saucisse. Be kila be le saucisse a. Tiako amizay le ventilo a. Yes. Alefa re, vary sosoa manasa reto a. Manasa. Manasa reto a, manasa homana daholo a. Dia raha aloha ty ahisako eto. Fandrahoany tsy gasy marano tsy hoe vavaka teny gasy maman le izy a. Merci beaucoup izy maman teo. Oh, pardon alors. Ty aloha zany a le vary sosoa. To dia voataiko eto aminareo eto le vilany. Sady vao mafana be. Ty zany tsy possible hoe tsisy vary eo aminareo e. Tsika malagasy. Kopatanana ho an'ireo malagasy diaspora rehetra. Fantatro hoe tena tia an'ity nareo a. Dédicace manokana ho anareo rehetra rehetra. Vary sosoa zany a. Ohatran'izao motraka be zao mihitsy izy ny tsara. Dia ho anay miaraka amina fangaron-doaka be da be. Izay ny coup de cœur anay androany. Tena Vary zany. mena tsara be. Ao a. Dia ty efa nisy nampangatsiahana amin'izay mba tsy may izay a. Mihomehy be hono papa di. Papa memehana foana ny ataony. Nanao an'le hoe teny gasy le izy dia nisy an'le merci beaucoup teo. Indomie. Indomie, hohanina amin'ny vary ve ny indomie voary? Dia Donc allez tonga dia ay, ataontsika ao avy ny dégustation, asesiko a. Ataoko toro aloha zany reto, ataoko roa Yes. toro le fangaron-doaka Table rehetra. tour. Vary sosoa sy dia isaky ny manainga dia zoko zandry miteny an'ilay izy a, hoe vary sosoa sy dia izay tondroko dia teneninareo. Zay a. Ao arany. Coucou daholo. Zay koa matetika rehefa. Ao arany. Vary sosoa sy Saucisson. saucisson. Ty tena anisan'ny coup de cœur na sakafo maraina na sakafo hariva. Menako. Tena hoe. Vary sosoa sy Jambon. Mortadelle. mortadelle. Vary sosoa sy Ato frites. atody a. Atody. Atody a na œuf sur sur plat plat, na omelette. Omelette, a. Dia raha œuf sur plat ilay izy a dia asiana poivre kely na eo amboniny. Yes. Tena miamina be. Dia ty a tsy maintsy misy ao an-trano. Dia Dia vary sosoa sy vary frites. sosoa sy Frites. Frites. miaraka amin'ny Miaraka amin'ny sauce. saosy. Ao a. Mazotomana Didi chaîne. Tongilana kely atao amin'ny Matio tsika. Vary sosoa sy Ronono, vovondronono. Ty zany tena coup de cœur amin'ny Matio a, Yes. vary sosoa sy vovondronono. Yes. Ty indray a coup de cœur an'izy ty papa. Maman ty. Vary sosoa sy siramamy. be dia be zao nareo tsy tia an'ity a, fa za Siramamy gasy. tena tiako a ny mihinana vary sosoa sy siramamy. Tena tsara. Surtout le siramamy le mavokely. Dia Yes. vary sosoa sy sambos. Ty indray zao Lolo a, ty coup de cœur an'ny zoky ty. Vary sosoa sy Vary sosoa sy totomboanjo. totomboanjo. Totomboanjo a na neutre na efa misy siramamy. Yes. Tena hoe kabary hono eny zareo. Kopatanana ho an'i Didi Shine. Vary sosoa sy totomboanjo manaraka. Manaraka ty amin'ny papa ty. Vary sosoa sy Vary sosoa sy saucisse. Ty zany a efa saucisse efa nandeha avion. Saucisse tsy gasy ty fa saucisse Fa le métis. tena tsara le saucisse Tao gasy amin'ny kiboty mikarepoka fidiny, be iny no tena milay iny. Dia vary sosoa sy Vary sosoa sy sardine. sardine. Nareo Sardine maninona koa zany ohatry ny vary atody sosoa ihany hoe sardine? tena misy foana zany ao an-trano e. Afaka hohanina mofo, hohanina Tongavana vary a. koa na tongavana Tena na hoe. tena hinana an'ireto fa tena tsy lany aina reto e. Oh, ary a. Ty a laoka tamin'ny atoandro natao bebe a. Merci, Vary sosoa sy Ah, akoho sy frite sauce. akoho a dia frite saosy. Dina nihinana be an'ity tamin'ny atoandro. Coucou coach. Coach. Tena joli mihitsy ilay saucisse métisse io, saucisse de Francfort. Ty angamba ny ingaiko fotsiny le misy ka. Vary sosoa Vary sy sosoa sy fromage. fromage. Ty zany le tsitsitsiana kely a, dia manao vary iray vilia ngeza be mihitsy a. Ty fromage ty. Yes. Dia ty tsatsio a. Vary Ty sosoa koa sy tsatsio. tozy. Ao a. Vary sosoa sy Tsatsio. tsatsio a. Tsatsio misy karazany roa izy ao fa avy eo andramana. Iray tsatsio. Vary sosoa sy Katles. katilesy. Katilesy a, ito koa tena anisan'ny tena mahafinaritra hohanina amin'ny vary sosoa. Vary sosoa sy Boulette. Boulette chinoise. chinoise, Boule. hena baolina. Somary mbola saignant kely le izy a, fa andramantsika eo fa fidinay tany etsefatsefany tany. Vary sosoa sy Sambos. Sambos. Ty tena coup de cœur ako, za tena tia mihinana sambos amin'ny vary. Rehefa manasa maman Sarah nareo dia asio sambos eo. Dia Dia inona tonga eo dia rehefa misy sambos dia faly izy. Dia zay Merci, dia araka Tia, ny teneniko dia- anareo teo a. Rô tsy mini nihinananay anazy a. Fa tsy vary sosoa. Ay, ity zany sotroinay, tiako teneniko. Dia Black black kely fotsiny. ty a lô rehefa avy eo anankiroa. Ok. Dia aparan'izay a indomie koa lô rehefa avy eo mahazo indomie a nareo a karazakarazany a. Dia Pringles karazany telo zao ny Pringles misy ato a. GM daholo a rehefa avy eo a faran'ity lalao ty. Misy piment a, dia misy oignon a, dia misy original. Ao a. Misy olona tena leo be an'ilay katles sambosa hony faniry. Fa ahoana ny faniry? Nefa zao za zao a, ny olona any ivelany zao nefa tena tia an'io. Dia tena ankafizy be teny mbola Wow, eto hony vary sosoa sy hena baolina mahafinaritra be zany. Ao arany. Yes. Inona amin'izay tsika? Andao ary. Inona no hanina voalohany? Manina Atao dia jus. samy makamaka zay. Jus aloha. Jus. Sikarantsika aloha ny jus. Samy manokatra ny rotsany a, ohatran'izao le izy a. Dia misy Za pipette. tonga dia navita. Montre un peu pour toi Lolo. Ta, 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 ta. Ty zany amin'izao fidiran'ny mpianatra izao a, intéressant les rots mini. Yes. Satria amin'izay a, au lieu de ampitondraina gourde izy dia tonga dia tiany atao. Oh, la pipette. Dia trondromy ohatr'izao a. Ahona tsara ty zao a, goyave nectar. Chine le Lolo. Chine. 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 Dia chine koa zareo. Chine nareo a. Aleo fa Pringles telo be zao no sarihana eo. Steven mila maka mandeha maka sakafo aloha zay vao mijery an'ity. Lany. Za zany eo amin'ny misotro jus a. Dia lany foana nareo. Na rivière be a. Tsy haiko mihitsy maninona fa ohatran'ny hoe tsy mahazo aina raha tsy laniko le rivière. Nareo koa ve manao an'izany? Maintenant, je laisse le reste trois fois. Bon, ny godoleur vary sosoa antsika dia samy manisy laoka ny azy. Aza le vary sosoa. Tiany ianao. Bon, inona ary ny tiana? Est-ce que vous voulez manger? Nazo aloha tia roso kely a. Moi, je vais manger les frites. Les frites avec du vary sosoa. Ary angaha tsy Moa tsy hohanina le mahazo miteny vazaha. vovon-dronono? Hinana Atao ovy amin'ny voaendy teny ve gasy ianao miaraka amin'ny vary sosoa anaka? Inona ny anareo? Ny anahy a. Ny anahy sambosa, dia fromage a, dia saucisson. Yes. Des frites. Ny anahy frite dia ina koa? Des Inona ny anareo? Ny anahy tsatsio a, dia saucisse a. Ao a, Dia ka ty a, sardine. ny lolo aloha natao voalohany. Toloina ny an'lahy aloha. Ty zany a, ny vary sosoa ny Les lolo. frites, maman, frites aussi. Sy atody. Ny lolo zany a. Frite asiana saosy? Yeah. Dia atody? Zany vary sosoa saucisse gasy zany kosa aloha ny Ty a zany felana. ny lolo a. Tena tsara zany. Nazo aloha ka fourchette a bébé a. Ty vetivety ça va. Oviana moa ny résultat ny Indomie? Ah, Efa, le Indomie? Ohatrany efa mivoaka ao. efa voa. Ohatrany efa mivoaka ao a. 20 avy ny azon'le gagnant. Raha tsy diso a. Taty aloha lolo a. Ny Indomie Ty zany aloha ny laoka ny lolo ny ataoko a. Ty a. Ny atody. Atody. Le kapohana sa le sur plat? Les Zay ty ny lako? Kapohana. Ty zany a. Mathieu Ny qui lolo. omelette be. Hohanina amin'ny vary sosoa. Zay, dia inona koa? Dia saucisse. Saucisse. Saucisse a. Ao a. Iny ny varin'i Lolo a. Dia inona koa? Zay fotsiny ve? Mortadelle. Ie. Anakifiry? Mortadelle. Aika fa zay fotsiny. Zay fotsiny. Ty Aika fa ary ny zay anao. fotsiny. Any zoky izao. Moi j'ai pris trois. Tonony ary ny indri. Frites. Frity. Frity bebe ary sa ty frity tsotra ty? Tsotra. Tsotra. Efa ninana. Atao amin'ilay ohatrinona ny frity ndry? Atao amin'le stop zay. Zay. Dia inona koa? Dia mortadelle. Mortadelle. Afaka mihinana les Vous pouvez manger. Dia On peut manger. Dia inona koa? Deux, une fromage, saucisson, saucisson. sardine, totom-boanjo rehefa avy eo mbola misy vaky. Ay, ok. Donc, atao sardine kely. Asiana sardine kely. Ty hoe papa mandrasa. Ty tazomiko En plus, c'est une première Attends, fois vite, que ça. Atao kelikely. Ty anao sardine C'est bon. kely. Dia zay, amin'ny papa zao. Mba fanontaniana azafady. Ahoana izany no atao amin'ilay mihinana matsiro be foana amin'ny resaka santé azafady? Sariaka tsara be mihitsy izany Ao fanontaniana sady izany. manako ihany loaka ndry. Aleo fa za ihany tsy maninona fa Inona ny indrindra? ianà saucisse saucisse dia Saucisse roa. ray ray. Dia sardine. Sardine. Ary le ambony tsisy kila Ty, mihitsy ry ty. katilesy. Ty boulette ty a. Dia ilay tsatsio ato azafady. Boulette a. Dia tsatsio ato azafady. Tsatsio a. Tsy asiana Le katilesy? solution zany no tena marina rehefa miaraka Ao, a. aminareo eto ihany zay no tena mihinana matsiro fa Zay ve, rehefa papa? ambadiky ny caméra zay c'est bon merci merci kia rehefa ambadiky ny caméra zay a de tena hoe mihinana rony mihinana anana sy ohatr'izany Mihinana. tsy mihinana matsiro zay ohatra zao androany coup de cœur a de rahampitso zahay tsy mihinana. Ny saucisson a, asehoko anareo, saucisson ny anahy a, dia ity fromage ity tena tiako be. Anaky roa ny alaiko androany satria be dia be ilay izy fa iray ihany dia efa tokony mahalany a. Dia asiako inona koa papa? Atody, œuf sur plat. Dia za koa tena tia siramamy. Atody. Oh. Ity izany ny anahy a, iny ny plat-ko. Dia manasa daholo. Ty bouchée. Mazotoa daholo a. Merci. Petit. Bonne dégustation. Bonne dégustation. Ohatran'izao ilay vary sy saucisson a. Ito a. Fromage inona hono? Tena tsy tadidiko izao inona. Be dia madio aho ny teny frantsay hono. Fromage inona hono ity? Tadidiko na vache qui rit na kondia ray amin'izay. Kondia. Vache qui rit. Vache qui rit. Qui rit. Vache qui rit. Tsy nakana teo ambony aho. Le tsirony ireo tsy vaovao a. Asiako sambos. Ah oui, c'est vrai. Dia asiako katilesy. Lequel? Andramantsika kely ity katilesy ity hoe manakory. Katilesy a, dia ohatran'izao ilay sambos. Le tsirony ireo tsara, tsy niova tamin'ny ngeza. Fa bien sûr eny be mihitsy le fruit, le goyave particulièrement zany ny anahy tena eny be. Merci Felana. Trop be. Miamina be mihitsy le saucisson io ka. Tsara be. Fa saucisson zany. Inona ny andry? Beloha? Ahoana le saucisse? Le saucisse tsara a. Izy io zany saucisse de Francfort. Tant du bon. Finaritra hono miverina noana mijery antsika. Satria zahay an. Food Food lovers. Nareo koa food lovers. Manahoana ny tsiron'ilay sambosa ty? Tsara be. Tena marina efa ho lany aho ny vako. Langue de le saucisson. Nenay aty a, isaka ny hariva izay a mihinana vary sosoa foana na maraina. Andraso omeko vary sosoa zareo. Ty a ny vary sosoa anareo. Efa nanaovanay iray vilany be nareo an. Tamin'izay mba mahavita ireo laoka be dia be ireo. Voalany vary dia manomboka azy eo tsika. Yes. Misy momba voasasaka tantarain-dry tao ve? Ah, na nisy nanontany hoe nanahoana ny tsiro ilay sosisy? Rehefa Tena maraina marina. dia reto indray ny fangarony. Vovon-dronono an, Malaso. na siramamy an. Ny nahy moa izany iny fa zareo tsisy mihinana siramamy zareo. Na totom-boanjo an, tena tsara be ity. Asiana tongolo gasy, asiana voatabia sy tongolo an. Mitsirona tsara koa, tsara be. Inona ny domoina Ida? Asiana laoka ao ny vary sosoa ny domoina Ida. Ty domoina. Ty le frite ny bebe ary misy akoho. Ty koa le saucisse. Fa asiana saucisson. Zany ary ny domoina Ida. C'est bon. Zay Lasa lany ny volaniko varinay an. ty vary sosoa sy katilesy ty. Lasa omeko bouchée farany nareo an. Ty an. Nasiako katilesy ny antsasany an, dia nasiako saucisson dia vary. Dia io ilay atodiko an. Tsara be ilay vary sy sardine. Any? Tsara Ny androlono any no? Ha! Ohatr'izao mihitsy ny maitso. Maman, ana ny jus. Oui, ça va. Ty? Ah, là, c'est sotro. Non, c'était comme ça, jus. Hanomboka jeu amin'izay ary tsika. Tsy aleo ana. Kivony Kiki mahita antsika misakafo foana fa. Papa, c'est quoi d'artifice? Oui. Hitany Oui. hitany Kiki a l'émission anay a ndao andramana. Dia ny concept ny émission anay a manandrana, izany hoe ireo zao ohatra ny hoe misy sakafo be dia be dia manandrana une bouchée an'ireo zay, dia ohatr'izay koa zay ireo mandeha resto a manandrana zay a dia miteny ny avis anay. Dia zay indrindra zany ny concept l'émission a hoe manandrana, izany hoe ty page ty zany natao ho an'ny food lovers rehetra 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 rehetra, satria raha ohatra isika ka hiteny hoe mila mitsinjo an'izay tsy misakafo rehetra rehetra dia tsy hisakafo intsony ve zany i Kiki? Kiki iza moa ny anaran'i Kiki teo? Kiki tsy tadidiko. Oui. Dia zay le izy hoe samy mifampitsinjo tsika fa samy manana ny conceptany, dia amin'ny maha olombelona antsika mila misakafo tsika, dia zay zany a ny antom-pisiana eto a. Andrao zao ohatry ny hoe mizara zay ny karazana laoka rehetra rehetra, indrindra moa ny mpanaraka anay a be dia be ny avy any ivelany a, dia mba mampahatsiaro an'ireo malagasy rehetra any ivelany zany hoe ohatran'izao a le vary sosoa a, reto avy ny fangaron-daoka sy ny ohatran'izany. Taiza moa no vidin'ilay totom-boanjo? Ohatran'ny produit totom-boanjo hita any amin'ny supermarché rehetra izy io a. Tamin'ny grande surface. Ny anay zao tao amin'ny Nour Tower ny vidiny io. Fa misy eo Analakely eo misy tena totom-boanjo tsara eo amin'ny totom-batana Ambondrona. Dia ilay izy a, nahalalana anazy hoe tsara rehefa malefaka tsara le ino moa ny kapohana anazy, dia iny izy natao hoe tsara. Ny food lovers a, mampatonga anay hoe food lovers a, madio mbola kely tamin'izany a. Merci Tomoina. Mahatonga hoe food lovers a, mety hoe misy olona hoe tsy dia mahita zavatra, tsy dia mahita ohatran'ireny mukbang ireny a, tsy dia mahita ohatran'ireny mukbang ireny. Dia nasiana food lovers ilay izy a, satria dia family a, dikan'izany hoe ohatran'ny Doar. Tu es en famille, tu manges en famille. C'est ça, c'est ça. Zay zany concept anay a, zay efa mianaka tsy misaraka mihitsy a, dia mianaka foana zay a. Dia tia misakafo zay a, dia tia mivoyage koa zay. Taiza moa tsika nandeha voyage farany teo? Manambato. Tany Manambato. Dia tsara ho marihana fa amin'ny maha ambassadeur ny Sicma anay a, dia ohatran'ny hoe mahazo Pringles be da be ohatran'izao zay a, na mahazo Rhodes zay a, na mahazo Indomie, dia zarainay ampitiavana be ho anareo le izy. Dia reny lot rehetra ny zarainay reny a, tena efa nisy teo amin'ny 30 000 teo angamba ny lot a, hatrizay nisy ity page ity a, zarainay ampitiavana be ho anareo. Dia hizara lot indray zay zao a, hanao jeu tsika miaraka amin'ny Sicma sy ny Rhodes Madagascar. Fanontaniana. Ndao ary hanao jeu amin'izay tsika, misaotra antsika aloha fa tena tsara be le dégustation teo a. Hoy Didi Chaîne hoe bon plan totomboanjo no tena tsara be ao amin'ny Tasty Food. Zany hono rankizy. Io misy suggestion. Andramantsika zany a, andramantsika zany Didi Chaîne. Merci beaucoup. Ok, raikitra be zany. Ndao arany a, ataontsika 50e commentaire a. Sisy ny mahazo lot androany a, dia premier comme ça farany indrindra. Inona lot voalohany? Lot voalohany a, ataontsika Pringles. Ok. Ataontsika Pringles a, GM a. Ty a. Classique. Lot voalohany. Ok. Pringles GM avy any amin'ny Sicma. Ao arany a, fanontaniana voalohany a. Yes. Ty vanino mametraka anazy? Vas-y alors. Ny fanontaniana koa. Merci beaucoup Felana, grâce de Dieu, tahin Jesosy. Oui. Merci anareo manaraka. Zay rangamaka anareo rehetra rehetra. Atsika, inona sponsor officiel iza sponsor officiel atsika androany? Iza hony a sponsor officiel atsika androany? Anankiroa le izy teo ny teneniko a. Dia mba soratana amin'ny commentaire, dia 50e commentaire a, to dia vakinay zao dia zao a, dia mahazo an'ity. Ny lot anareo a, dia azonareo alaina rapitso dia rapitso ihany, manomboka amin'ny 10 maraina. Sotra anareo manaraka foana. Fantatra efa na dia noana be ary nareo mahita anay, dia tena misaotra anareo manaraka anay foana. Ao arany anankiroa le izy. Izy io. Sicma. Ah, eh. I Andrea tsy ampiny andry. Milissa, Un, Rose, deux, Fiti, trois, Erika, quatre, Miora, cinq, Fa, six, Didi, sept, Santatra, huit, Nadia, neuf, Milissa, 10, Miora, 11, Fiti, 12, Laja, 13, Cynthia, 14, 50e commentaire. Hein. Fa, 15, 12. Diadem, 16, Asna, 17, Joary, 18, Ensu, 19, Mikaya, 20, Fiti, 21, Magnus, 22, Didi, 23, Cynthia, 24, Finaritra, 25, Fiti, 26, alefa, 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 Milissa, 27, Mialy, 28, Didi, 29, Pinky, 30, Sonia, 31, Fiti, 32, Sarika, 33, Anchimi, Anichimi, 34, Cynthia, 35, Coucou ADN, Lifra, 37, 36, Cynthia, 37, Finaritra, 38, Pinky, 39, Asina, 40, Mina, 41, kely sisany a, Cynthia, 42, Finaritra, 43, Rina, 44, Felana, 45, Cynthia, 46, Pinky, 47, Asina, 48, Finaritra. 49. Et le gagnant est Erika Randrianasy. 50. Bravo Erika Randrianasy. Félicitations. Erika Randrianasy. Erika Randrianasy. Yes. Lasa aloha tsy voa-capture. Vetivety. Oh. Yes. Ao. Fanontaniana faharoa, 40e commentaire. Yes. Fino ny Ndraso aloha, ataontsika pause kely zareo amin'izay aza misy mi-commente tsony aloha. Fanontaniana faharoa tsika izao. Manjary fanindry ny commentaire anareo. Maman, fa firy ny question qu'on Six. Six. Inona indray le sariana zao? Sariantsika zao a, zay aloha le Pringles a. Classique io. Des question. Indomie indray zany zao a no sariantsika. Iza le tsy nahazo Indomie teo. Indomie a, trois packs no sariantsika zao. Indomie fois 3. Ah, 40e commentaire. Iza ny sariana voalohany? Aoa. Poulet sa Fanontaniana Tiffany. atao le poulet. Ok. Inona ny laoka hitanareo a eto Ny domona hono tsy mipoitra. Mipoitra ary domona fa zay vao hita. Vas-y zoky. Inona ianaran'ireto laoka eto? Ah, be da be reo. Roa ohatrany. Roa Mitenena. Milaza aloha Mitenena. roa zay coup de cœur anao amin'ireto. Milaza laoka anankiroa zay coup de cœur anareo. Yes. Yes. Milaza laoka anankiroa zay coup de cœur anareo tamin'ireto nandramana ireto. De rien, Rika. Félicitations. Fa ny commentaire ny da efa hita, efa hita. Ao arany a, laoka. Milaza laoka roa amin'ireto a zay tena mba coup de cœur anareo. De satria nareo be da be a, de tena hoe tonga de manorata vo vita le fanontaniana de amin'izay mba voasoratra. Ao arany a. Alors, Miora, 1. Milisa, Deux, Pinky, 2, 3, Vanessa, 4, Cynthia, 5, Didi, 6, Niaina, 7, Raozy, 8, Domoina, 9, Milisa, 10, Asina, 11, Nasandratra, 12, Cynthia, 13. Anankiroa ry Valérie Rina, Sarika, 14, Didi, 15, Pinky, 16. tononona to dia anankiroa indray manoratra. 16, Mini, 17, Ariela, 18, Yasna, 19, Maman Princia, 20, Vanessa, 21, Pinky, 22, Enisoa, 23, Finaritra, 24, Valérie, 25, Diadema, 26, Asina, 27, Mini, 28, Pinky, 29, Enisoa, 30, firy moa ty 40 a? 40, Asina, 31, Didi, 32, Pinky, 33, Finaritra. 34, Lazao loharana ahotsana kely. Faniry, 35, 36, 35, 35, Cynthia, 36, Ambintsoa, 37, Mina, 38, Sonia, 39, Pinky, Vali, Soanara, Kotovao. 40. Félicitations à Pinky, Vali, Soanara, Kotovao. Maman qui veut boire ça. Tu veux boire? Mais je sais pas qui va boire ça. Tu parles en malgache. Ok. Inona indray le sariantsika manaraka le rodsa de Pâques. Félicitations hein. Ataontsika Pringles ihany aloha ohatrany. Ok, Pringles. Ataontsika an'ity zany ho an'izay tia Pringles sakay a. hot. Dia ty a Pringles hot and spicy ty indray zao manaraka 30e commentaire. Hot and spicy a 30e commentaire. Question. Question. Loulou, tu veux poser des questions? Inona ny anaran'iny tazomin'i Loulou iny? Apoitra ao anie Loulou e. Ty. Inona ny anaran'iny a? Tsy Rhodes GM iny fa Rhodes inona arany iny? Hein? 30e De commentaire. firy millilitre efa niteneniko teo a. Tsy tadidiko kosa Firy millilitre Mahazo io. indice. Firy millilitre le Rhodes ny anaran'ity Rhodes ity de firy millilitre? Tena zoko fa manjary tsy mahay nareo dia mampanahelo. Tsy mipoitra mihitsy. Mipoitra ka. Je vais dire. Ah, ka le firy millilitre. Inona ny anaran'iny tazomy madio iny ingao aloha? Ingao aloha. Sady izy a misotro atsokosoko ato ambadika ato. Iny. Kely bilitika kely le izy. Un 10. Yes, Milisa. Rose. Yes. Yasina. Un, deux, Eric. Eric. trois, Cynthia. quatre, Milisa. cinq, Didi. six, Yasina. sept, Rozy. huit, Lahatra. neuf, Rhodes PM 200 000. Diadema. 10, Nampoina. 11, Lahatra. 12, Domoina. 13, Sahaza. 14, Yasina. 15, Valérie. 16, Nasandratra. 17, Didi. 18, Finaritra. 19, Didi. 20, Fiti. 21, Asina. 22, Miora. 23, Harena. 24, Mini. 25, 25. Didi. 26, Finaritra. 27, Toavina. 28, Kanto. 29. Yasina Dinvan. Bravo. Félicitations. Félicitations. Yasina Dinvan no nahazo an'ilay Pringles hot and spicy. Ataontsika Indomie ihany papa a. Yes, Indomie indray. Ok. Indomie a. Papier, 3 packs. 20e commentaire. Ça ataontsika premier coms. Lefa. Ataontsika premier coms arany ty a. Ino tsara ny fanontaniana. Ty a 3 packs. Tonga dia vao matany a, dia tonga dia mamaly nareo dia amin'izay a. C'est vos Ao ary aloha ajanony daholo aloha le ingrédients. Commentaire rehetrarehetra. Tonga dia premier coms. Ah, papa manontany. Premier coms. Moi, je sais quoi de question. Inona le fanontaniana? Oh, avy eo indrindra. Ty mantsy premier coms dia mila haingana be zareo. C'est très difficile que je trouve. Vas-y, vas-y, bébé. Za tsy mana fanontaniana. Very aho. Very papa Dina. Tampoka be tamiko. Vas-y ara ny zoky a, anontany io fa tsy mahita hono papa. Ok. Félicitations a, Yasina no naharesy teo a, Yasina Dinvan. Vas-y zoky, pose. Oh, Très très vite, hein, satria premier coms. Premier comme ça. Premier Oh, coms. ouais. C'est un peu comme les sponsors officiels à Tawa. Enfin, c'est ouais. In, Rotsa, Ina. T'es Rotsa, Ina. Rotsa inona hono ny parfum ty jus kely ty? Rotsa inona parfum ty jus kely ty? Zay mahavoasoratra voalohany a no maresy. Rotsa inona ny anaran'ity? Vas-y zandry. Ok. Donne Ça commence l'indice. par quoi, vous? Rot. Ah, ça commence par né. Ça fait? Et ça se termine par? C'est bon. Didi Shine Goyave. Félicitations. Didi Shine zany a no nahazo ny Pax pour 3 ny Indomie. Yes. Oui, bravo. Bravo, bravo Didi Shine. Ataontsika Rhodes GM indray zao ny loha. Yes. Mba apoitra ny papa e. Deux Rhodes GM. Deux Rhodes GM ny gagnant manaraka eo. 20e commentaire hein. Yes. Deux Rocha GM. Ataovy eto ny papa e. Eto. Yeah. 20e commentaire hein. Alefaso ny fanontaniana zoky. Ok. Maman. Ah, laisse te Zouk poser la question d'abord. Vas-y. Ok. Zouk. Une question quoi? Inona ny parfum ana Rocha fantatrareo? Inona ny parfum na Rhodes fantatrareo? Bon, misy ray io amin'ny devant io a. Dia iray amin'le kely. Anankiray fotsiny teneny zareo ve ry zoky? Ah, tsy haiko. C'est non vrai. Zay teneniny ao fotsiny. Teneniny fotsiny. Ok arany. Bonsoir. 20e commentaire. Aza daholo misy mpivarotra an'ireo tsakitsaky be ireo ozy izy lala. Tena feno anay Tena lala mpivarotra be dia Antananarivo be androany. mifangarongaro le izy. Fa On était allé partout aujourd'hui, donc on peut plus se souvenir. ao arany. Didi Shine, Un, Milissa, deux, 20e. Muriel, Trois. 20e commentaire hein. Magnus. 4. Sahaza. 5. Domoina. 6. Diadema. 7. Minia. 8. Lahatra. 9. Finaritra. 10. Fitia. 11. Fania. 12. Finaritra. 13. Kely sisa. Cynthia. 14. Milisa. 15. Diadema. 16. Nandrasa. Nasandratra. 17. Finaritra. 18. Finaritra. 19. Ary Fifi. 20. Félicitations. Ary Fifi. Ary Fifi zany a no nahazo ny firy amin'ny lot zao tsika? Ah, cinquième lot Cinquième tsika lot. zao. Lot farany arany a. Ty bébé, dixième commentaire a. Ty a Pringles a. Ty a anisan'ny tena matsiro indrindra Pringles a. Onion cream GM a. Azonareo récupérena rapitso de rapitso ihany a. Raha nareo no mahazo lot a. De ho an'izay efa nahazo lot teo dia mba mandefa MP ao amin'ny page azafady a fa misy mamaly nareo ao. Fanontaniana farany, dixième commentaire. Efa sixième sady. Ah, sixième. Wow. Inona ary le fanontaniana? Ay, dixième commentaire a, ty mety be da be ny tsy mahafantatra azy. Firy taona i Mathieu? Firy taona i Loulou? Firy taona Loulou? Oui, un indice, ça va, tu m'as dit. Indice. Ok. Ça commence. Montre Je avec suis les la doigts. moitié de- Firy taona i Loulou? Firy taona i Loulou? De inona ny indice? Vas-y. Ok. Vas-y, montre un peu plus haut, Loulou. Coucou, Tine. Yes. Coucou, Cora. Firy taona hono C'est bon, Mathieu? c'est bon. 5 Yes. ans, wow. Waouh, misy mahay be. Papa, pourquoi t'as dit Yasna, 1, Faniry, Deux. Ariela, Trois. Sahaza. 4. Il a pas 6 ans. Non, il a presque 6 ans. Finaritra, 5, Fitia, 6, Lahatra, 7, Oh, celui que vous avez dit tout à l'heure, mon Diadema, 8, Toavina, 9, Avant. Finaritra Nomena. 10. Félicitations, Finaritra Nomena zany nahazo an'ilay Pringles avy any amin'ny Sigma. Sigma. Dia zay raha marananay an'ity coup de cœur anay ty a. Ato Yes. Tiffany. Dia inona ny hafatr'i Tiffany ho an'ny abonné antsika? Ny hafatra koa hoe nareo koa hoe manana loka préféré. Ho anina amin'ny vary sosoa. Dia inona ny hafatr'i Zandry? Indry fanontaniana. Fanontaniana, tsy fanontaniana. Tsy maninona. Inona ny an'i Loulou ny hafatra ho an'ny ankizy kely rehetra izay mijery antsika? Mila inona moa? Ay. Mila misasy samara, Mila samara. maninona? Vas-y, parle, parle Loulou. Mila engy a rehefa Bravo. manao, rehefa mandeha any am-pianarana. Yes. Zany no ny hafatra. Any amin'ny papa? Ny hafatra dia misaotra anareo rehetrarehetra manaraka ny page ny DS Family foana. Dia merci anareo manohana foana fa raha tsisy anareo zay a dia tsisy ny DS Family. Dia rehefa mahita anay nareo eny an-dalana dia aza misalasala manantona, mandondo, domo zay dia manantona dia teneny zay hoe, ah. Domo ny dina. Dina rery domo fa zay tena zany domo. Manatona dia afaka mifampiresaka fa tsisy olana mihitsiny a, zay tena ouvert be a. Sady faly mandray anareo foana, faly mifankahita aminareo foana zay rehefa eny an-dalana eny fa aza menamenatra. Zay ary no tena menatra indraindray. Félicitations, finaritra. Zay. Dia mandefa SMP ho anareo zay nandresy teo. Dia ahoana moa fiteny zoky zany? Andao andramana foana e! Bonne nuit daholo. Tahin'i Jesosy.